Any amin'ny 950 kilometatra atsinanan'i Sainte Marie no misy ny foiben'ilay cyclone tropical intense Cilida, ary miaraka amin'ny rivotra 195 kilometatra isan'ora izy, arahana tafiotra 275 kilometatra isan'ora. Mihamanalavitra antsika hatrany izy, izany hoe mizotra mianatsimo, somary atsimo atsinanana, ary manakaiky ny Nosy Rahavavy amin'ny hafainganam-pandeha 15 kilometatra isan'ora. Vokatr'izay ary dia ahazo hery ny talio eto Madagasikara ho an'ny tapany avaratry ny Nosintsika iny, ary ahazo vahana ny oram-baratra ho an'ny faritr'i Sofia sy Diana. Tsy misy moa ny filazana loza mahakasika ny Cilida, ary ity ihany koa ny filazana farany mahakasika an'ity rivodoza ity. Raha ho an'ny rahampitso maraina ary dia hahazo orana tandrifin-drahona ny aty amin'ny faritra Atsinanana sy Vatovavy Fitovinany. Torak'izany ihany koa ny any Diana sy Sofia, raha somary ho betsabetsaka kely izany any amin'ireny faritra ireny. Ho malomaloka kosa ny andro ho an'ny faritry ny afovoantany, fa mety ho arahina erika ho an'ny eto Analamanga. Hifandimbindimby eo kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Raha ho an'ny hariva kosa indray ary dia hisy ny oram-baratra amin'ny faritra maro ho an'ny tapany avaratry Nosy iny sy ny ilany atsinanan'i Madagasikara iray manontolo. Torak'izany ihany koa ny faritry ny afovoantany iray manontolo iny, fa ho betsabetsaka kosa izy any any Diana, Sofia, Vatovavy Fitovinany sy ny tapany atsimon'ny faritra atsinanana. Sisa amin'izay moa izany dia hifandimbindimby eo ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana nitombatombanantsika ho an'ny rahampitso ary dia 16 degré celsius, hitantsika aty Vakinankaratra aty eo amin'ny 17 degré celsius eo eo kosa ho an'Analamanga sy Fianarantsoa. Ny maripana ambony indrindra kosa indray dia 34 degré celsius, hitantsika aty Maevatanàna na any amin'iny faritr'i Melaky sy Menabe iny. Tohizantsika amin'ny mety ho toetry ny andro any tanàn-dehibe sy nosy manodidina ary hahazo orana tandrifin-drahona ny any Paris, fa hifandimby avokoa ny rahona sy ny masoandro ny any Milan, Johannesburg sy Nairobi ary Bangkok. Dia toy izao raha ho an'ireo nosy manodidina kosa dia hahazo orana tandrifin-drahona ny any Maurice sy La Réunion, fa hibaliaka be ny masoandro any Seychelles raha toa ka ho malomaloka ny andro ny any Comores. Dia izay sy izay indray ary ny météo antsika amin'ny fiteny malagasy. Ankasitrahana feno ianao tsy nisaraka taminay hatramin'ny faran'ny fandaharana. Veloma tompoko.